Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika raha ny zava-misy ny iainantsika amin'izao fotoana izao ato anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina tanteraka isika. Izany hoe mbola mitohy tanteraka izany ny narana ny hatsiaka amin'ny ankapobeny amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo sy ny afovoan-tany ihany koa izay. Ny any an-dranomasina ihany koa dia mafimafy ny rivotra, ny alon-drano ihany koa mbola mipetraka manoloana izany rehetra rehetra izany dia misy ny fampitandremana, izany hoe mbola manan-kery moa izany amin'ny ankapobeny izay fampitandremana izay hamafy ny rivotra any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy, ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny afovoany atsinanan'ny Nosy. Manan-kery ihany koa ny fampitandremana noho ny haavon'ny alo-drano amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ary koa ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy manomboka Besalamy ka hatraty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Manoloana izany rehetra rehetra izany dia ampitandremana hatrany izany ny mpiasa ranomasina hanaraka ireo vaovao sy ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohantsika ny loza mety hitranga ao anatin'izay. Raha ny maripana aloha izany amin'ny ankapobeny mbola tsy dia misy fiovana firy raha ny eto Madagasikara. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia mbola hitohy ny orana miatoato aloha izany ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, manerika ny andro indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny ilany andrefana dia mibaliaka ny masoandro. Ny ampitso tolakandro dia mbola saika mitohy amin'izay hatrany, ny ilany atsinanana miandry orana miatoato hatrany ary ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia mandrahona, mety misy ny erika, ny any amin'ny ilany andrefana kosa maina tanteraka raha ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay eo amin'ny 17 18 degré eo ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Efa tafidina hatrany amin'ny 16 moa izany ny faritra Analamanga manokana tamin'ny andro omaly ary tombanana izany izy ho an'ny rahampitso izay eo amin'ny 17 degré celsius satria tamin'ity anio ity dia efa nahatratra an'izay. Ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa dia mbola ambany dia ambany aloha ny maripana ambony indrindra izany amin'ny ankapobeny satria 22 degré celsius ho an'ny faritry Vatovavy ary 23 degré celsius ho an'ny distrikan'i Taolagnaro. Ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana ihany koa 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Ny any amin'ny ilany andrefana dia mbola mahatratra hatrany amin'ny 31 degré celsius izay ho an'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny andron'ny zoma dia mbola mitohy hatrany ny orana ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Mety mbola hisy ihany koa ny erika ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny afovoan-tany ary ny ilany andrefana dia mibaliaka ny masoandro ny maripana ao anatin'izay. Tsy dia mbola misy fiovana firy eo amin'ny 17 18 degré hatrany aloha ho an'ny afovoan-tany. Misy fiakarana kely kosa izay ho an'ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Mbola mahatratra 31 degré celsius kosa anefa ny any amin'ny faritr'i Betsiboka, ny any amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany, midina hatrany amin'ny 28 izany ho an'ny manodidididina ny faritr'i Sofia sy Diana iny izany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny sabotsy kosa indray dia mbola misy hatrany ny orana ho an'ny ilany atsinanana, mitohy hatrany ny herika ho an'ny ilany atsinanany afovoan-tany, ny ilany andrefana dia maina hatrany aloha ny andro, manjaka masoandro ny maripana. Izay andro sabotsy izay raha ny afovoan-tany hatrany aloha izany dia 16 ka hatramin'ny 18, izany hoe midina 16 degré indray ho any Analamanga, ny any amin'ny ilany atsinanana kosa tsy dia misy fiovana firy aloha izany raha mitaha amin'ny andron'ny zoma. Ny aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara kosa dia eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay hatrany. Izay no azo naroso tamin'ity anio ity fa alohan'ny hisarahantsika tanteraka dia tsara ny mampahafantatra fa miverina izany izao ny tambazotran-tserasera ny Météo Madagasikara izay afaka tsidihana any amin'ny page Facebook Météo Madagasikara ofisialy. Manasa antsika hatrany raha hanaraka ny fandaharana ho an'ny rahampitso iray veloma.